fanadiovana. Kolo FM manolotra ho anao Hamono tena ve? Tantara nosoratan'i Rado Luca Pasco. Hovelomin'i Faly Rakoto. Miaraka amin'ny Miravo Sofaniry. Mandry feo Santa Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika Dida Montero. Manantontosa Djihad. Andro fahatelo. Oa dray marina ary tena mitapiko nge le rangahy iny zany e. Ary taiza moa zany nahafantaranao an'iny kiala adala iny? I Anta ve? E. Fantatro izy, fa izy tsy mahafantatra ahy. Tsy mahafantatra ahy mihitsy iny. I Neny no fantany. Mba azonao sary an-tsaina moa ny nanaovany an'i Neny? Ohatran'ny misy kisarisary ihany ato an-tsaiko fa fantatro tsara mantsy ny toetran'i Anta. Mahavita zavatra tsy eritreretinao sy tsy ampoizinao izany izy. Nandefasany message Neny. Indraindray moa dia antsoiny mihitsy hanaovany eso-teny ambanimbaniany. Fa ny tsy azoko, ahoana moa izany no nahazahoany numéro an'ny mamanareo ka? Ianao ihany no niteny hoe mahavita zavatra tsy eritreretinao iny ko. Na mety hoe misava ny telefaonin-dRasata. Iza aloha le Rasata e? Le mba dadako e! Ay! Za tsy dia tia miantso azy loatra hoe dada. Izy ary toa tsy manaiky mihitsy fa hoe zanany aho. Humm! Tena mba henjana kosa aloha izany ataony izany e! Zanakao izao ve? Fa angaha kiala ihany tany nionona tamin'izany e? Fa ahoana koa? Inona koa no mbola nataony? Tonga tao aminay izy. Izay moa sady mivarotra. Neny koa mantsy sady mpanjaitra. Humm! Dia inona no nalehany tao? Za moa tsy tao fa le vehivavy teo akaikinay no nitantara e. Tonga tao anie izy niaraka tamin'ny kibo be any. Ah, kibo be? Eny oa. Fa angaha bevoka? Ie. Raha kajikajiana izay fotoana izay an, farafahakeliny herintaona le zaza, raha ohatra hoe naterany. Raha tena hoe bevoka tokoa, tao anatin'izay fotoana izay koa aloha mantsy no niarahanay e. Fa tsy nahatsikaritra azy bevoka izany aho. Ilay kibo tsy tena izy izany mihitsy. Fa izany nefa no tena hoe fa i Anta tena henjana raha hanao cinéma e. Manao mody mampalahelo izany fa hoe tratran'ny mpangarom-paosy. Manao mody safotra indraindray. Dia mino daholo izay hanaovany an'izany. Vao mainka moa hanaovany mody bevoka izany indray e. Eny e. Tsy dia loatra ny olana fa ny zavatra nataony. Tonga avy any hono izy nankeo alohan'ny fivarotana dia niteny hoe dia ahoana izao fa miaraka izay sy Rasata dia tia ny zanakay roa. Oay marina, tena henjana izany. Hum, dia tena sahy tsy hahalany mihitsy e. Eny hoa. Hum, dia ahoana anefa hozy neninareo? Inona moa no teneniny eo e? Ilay vehivavy nitantara tamiko teo hono no namaly azy tao. Dia nataon'ilay vehivavy ahoana aloha izy e? Oay, tsy fantatrao izany voninkazo izany. Ndry, fa angaha voninkazo ny anaran'ilay vehivavy ry Tony e? Ie, voninkazo no anarany. Tompon'ny vavy izany an! Tena misy atao izy. Fa izy indray aloha misaina e, sady mora antrolona. Izany a? Hum, hozy hono izy hoe, raha izao fijeriko an-dry izao an, voalohany aloha, tsy ny endrikendriky-ndry mihitsy no nakandra satan-dry fa zavatra hafa, noho izany nataony kilalao fotsiny ndry. Faharoa, raha amin'ny taonan-dry sy ny taonany dia tonga dia hita koa fa ny vola no tadiavin-dry, noho izany mitovy amin'ny mpivaro-teny ndry. Manaraka izany an, izany izany no tenenin'ny voninkazo e. Misy lalàna ny fokontaninay eto ho an'ny mpangala-badin'olona, aboridana dia dobasana ranon-dolana. Sahaza azy kosa izay e, dia ahoana hozy ikala ka? Izy hono tsy matahotra an'izay fokontany kely tsy misy dikany any e. Izay hoa, izay ilay toetran'i Anta, tsy maty am-bavan'izay. Fa niantso vonjy indray mandeha hono voninkazo. Niantso vonjy? Ie. Vonjeo re olona fa mpangala-badin'olona, ndao atao amin'ny fanaovana azy. Ka tsy gaga ny olona. Vao nanomboka nivazavaza anie hono voninkazo dia efa nisy nanantona teo e. Ny olona koa tsy misy tsy mahafantatra ny toetran-dRasata. Moa neny tian'ny olona raha samy mpivarotra. Eny e, any dia ahoana ozy ny olona? Vao nisy olona iray hafa nanao hoe aiza izany, aiza izany hono, tonga dia rifatra nandositra ikala ratsy. Mba henjana indray izany. Tena hoe ohatran'ny tsy misy dikany indray ny olako raha hoe mitaha amin'ny anoko. Aa. Tsy azo ampitahaina mihitsy izany zavatra iainantsika izany ka. Samy hafa mihitsy, samy mafy. Ny fizakana azy angamba no azo ampitahaina. Ka izay indrindra akia e! Sady za amin'io lehilahy fa ianao vehivavy. Fa ianao nizaka irery an'izany fa za mbola misy an'i Neny averiko foana izany. Voninkazo, ny cousin sy ny cousinako. Fa ianao, ianao irery. Eny e, tena hoe za irery. Mbola misy zavatra hafa ve nahatonga anao nanapa-kevitra hamono tena? Ohatran'ny niova hevitra indray ary aho ko. Han? Niova hevitra? Tsy hamono tena indray aho. Allô? Manahoana ô? Iza? I Anta? Reny ataoko reny ahoana moa fa tsy azoko e? Ataonao inona moa izay olona miaraka amiko? Eh, inona ny olona miaraka amiko? Sady mbola io akaikiko io izy izao. Eny e! Tsy manaiky anefa ianao dia haninona an? Ianao koa anie ary efa manana an'iny olona miaraka aminao iny. Sady taviny ange ny volony e! Sady maso ny molony. Odry, maneso ahoana koa fa tsy azoko. Zavatra tazako ange no lazaiko e! Hitako avy aty aoriana nareo. Beau couple mihitsy. Hitako. Hitako tianao ery izy a. Hum, tonga dia fantatro. I Antsa izany e? Eh, izy mihitsy ka. Tezitra tamin'ilay nahita antsika dia tsy nahatsindry fa niantso. Iza hono iny olona iny? Sipanao angaha hono iny e? Hainao tsara ny namaly azy ka. Azafady aloha fa tena nandainga aho ilay teo e. Henoko tezitra loatra mantsy izy. Olona efa tsinontsinoko tsy niniko. Ah. Tsy tokony hitsabaka amin'ny fiainako intsony izy e. Handainga ahoana moa? Hoe olon-tiako ianao ko. Maninona anefa moa? Fa angaha tsy tianao aho? Fa, fa angaha, ianao ve moa tsy ho tiako fa. Sangisangy re izany ah! Za dia mampibiredika anao eo. Ah, taiza moa ny resaka farany teo? Hoe mbola misy zavatra ve mahatonga ahy hamono tena? Ie, izay tokoa. Mbola misy angaha? Ohatran'ny mahamenatra ange e. Satria rehefa nandinika aho, zavatra tsy nisy dikany ihany ilay nahazo ahy raha hoe mitaha amin'ny mahazo anao ko. Aiza koa e! Zavatra mampalahelo be izany ve dia tsy misy dikany? Aa, tantarao aloha. Hum, tokony ianao ange izao no mitantara e. Tsy azoko koa izany resaka izany. Fa maninona no za? Ka ohatran'ilay tiako, mitantara zavatra iray iray niainako aho dia mitantara koa ianao. Henoko hoe maka hery ahy ilay izy no hitako hoe fampizarana manamaivana ihany koa e. Eny tokoa e! Fa adinonao fa ianao nitantara an'i Hanta dia izaho nitantara ny zavatra nataony an'i Neny. Hay tokoa moa. Hum. Fa ity zavatra iray ity anie ka zavatra tsy fitantara e. Fa angaha dia tena mahamenatra be e! Tena mahamenatra ko. Aleo ary amin'izao raha mahamenatra e. Dia aleo amin'izay tsika samy mody ka. Sady ianao efa tapa-kevitra ny tsy hamono tena ihany. Sa ahoana? Ah, ao raha fa tantaraiko e. Mipetraha aloha ianao. Eny ary e. Hitanao? Ah, mitady asa indray andro izay. Nitady teny, nitady, fa tsy nahita. Izaho anefa tsy nanan-kohanina intsony. Izaho mantsy tamin'izany bourse no mba nividianako ny sakafoko. Izay no mba fidiram-bolako. Ie, azoko tsara. Ny havanao koa tsy nisy niraharaha? Tsy nisy. Lasa ny trosa. Farany aho nanapa-kevitra fa Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous. Kolo FM, la radioactive. Akombotry. Vovon-tsavony Boom manolotra ora ho anao. Savony Boom manadio sady manavao. Amin'ny iray atoandro. Vovon-tsavony Boom no ampiasao. Aza miala, tonga kely aloha. 61 taona niankarana an-tsehatra, noelin'ny Sakeli-dalana, seho lehibe ny alahady 29 marsa 2026 amin'ny 2h30 tolakandro ao amin'ny Havoria Anosy. Efa miomana ny tarika ny hanolotra ny tsara indrindra ho an'ny mpankafy ary ho ventsoina daholo ny hira sy ventsoventso nahalalanareo ny tarika ny Sakeli-dalana rehetra. Tongava maro fa tena hiavaka ary hafana io fotoana io. Fankalazana ny faha 61 taona niankarana an-tsehatra, noelin'ny Sakeli-dalana, ny 29 marsa manomboka amin'ny 2h30 ao amin'ny Havoria Anosy. Ny karatra dia efa azo jifaina ao amin'ny Super Music Analakely, Paf, 20 000 ariary, Gold, 30 000 ariary, VIP, 50 000 ariary, partenaire, Manja Foana, partenaire média, Cool FM, Infoline 038 22 123 49 033 19 769 29. Te tsena ve ianao nefa tsy te handany vola be? Tsotra kely izany miaraka amin'ny Zoma Pay. Zoma Pay, ilay vahaolana manamora ny fiantsenanao. Tsidiho ny tranonkala zoma.mg, misafidiana amin'ireo entana amin'ny arivony hitanao ao ary aloavy ny efatra rehefa mahatratra 400 ariary ny totaliny. Sady avy dia voarainao ny entana rehefa voaloa ny ampahany voalohany a. Tsotra, haingana sady mampiadana e. Mandehana haingana ao amin'ny zoma.mg ary tanterao ny nofinofinao miaraka amin'ny Zoma Pay. Matsiro ery izany mofo izany. Ay o, levure chimique spécial no nampiasaina. Rehefa hikarakara mofo sy gâteau a, aza adino mampiasa levure chimique spécial fa tena tsara. Levure chimique spécial, mora ampiasaina sady mora vidy. Hita eny amin'ny mpanjara rehetra mahazatra antsika. Ampiasao ny levure chimique spécial. Lait d'or, lait en poudre tena tsara. Misy vitamine, calcium, fer. Wow. Lait d'or, lait spécial, lait en poudre lait d'or. Mety ho an'ny fahasalamanao, mety ho an'ny fahasalamantsika rehetra e. Lait d'or ny anay io. Jus Dama. Jus en poudre. Misy hanitra sy tsiro isan-karazany. Misy hanitra sy tsiro isan-karazany. Anana, mananasy, citron, voasary makirana, coco, voanio, cola, cola, fraise, fraise, gingembre, sakamalaho, orange, voasary, tamarin, voamadilo, jus Dama. Zava-pisotro ny mpianakavy. Zava-pisotro ny mpianakavy. Jus Dama. Jus en poudre Tama. Tena mahatamana. Vous voulez vous faire plaisir sans exposer votre budget? C'est possible avec ZoomaPay. ZoomaPay, c'est la solution qui facilite vos achats. Visitez le site zooma.mg, choisissez parmi des milliers d'articles disponibles et dès 400 000 ariary d'achat, payez en 4 mensualités. Vous recevez ensuite votre colis dès que le premier paiement est effectué. Rendez-vous vite sur zooma.mg et donnez vie à toutes vos envies grâce à ZoomaPay. Chérie maman, chérie maman, chérie maman. Lait en poudre chérie maman. Chérie maman, tsara sady mahasalama. Mety ho antsika rehetra e. Hitantsika ny ampanjara rehetra mahazatra antsika. Aza misalasala manjifa ny lait en poudre chérie maman fa tena tsara sady mora karakaraina. Lait en poudre chérie maman, tsara. Audio, fantatrao ve ny vaovao? Ye, vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be. Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina manitra be sady mandroatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina mitsitsy be no sady formule vaovao amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Allô? Oui. Allô? Oui. Izy io azafady? Oui. Iza hoa? Oui. Masaika anontany tompoko? Oui. Misy briquet ve ao aminareo tompoko? Oui. Briquet inona kay azafady? Oui. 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 Briquet vaovao indray ve izany? Oui. Hita eny ampivarotra rehetra ve? Oui. Tsy lafo vidy izany izy io a? Oui. Briquet oui. Mora hita, mora vidy, mora ampiasaina. Oui. Oui. Fitsiny spécial, fitsiny spécial. Mampatsiro ny nahandro izay misalasala anao madama. Raha tianao hatsiro ny laokanao. Matsiro sakafonay raha tsy miaraka amin'ny fitsiny spécial. Mampazoto homana. Raha te hanana tsiro miavaka, mampiasa fitsiny spécial fa tena tsara. Vidio eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Gélatine spéciale, misy dia 150 grammes, 100 grammes ary 50 grammes. Hafa ihany hoa ny piscine spéciale e! Humm! Amle oui! Efa hitanao ve ilay vokatra vaovao Lafsol Nickel? Lafsol mora ampiasaina ary manadio tsara ny carreaux sy ny ciment ary ny granite. Fatra kely dia mandaitra, tsy mila kobanina, avelao ho maina vetivety fotsiny dia mangirana sy manitra avy hatrany ny trano. Azonao jifaina dieny izao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao ny Lafsol Nickel. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88 teboka valo. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radioactive. Hanendaka? Izany ve ny vahaolana hitanao? Hitanao? Mahamenatra aho fa nataoko. Ny tohiny aza ange vao mainka loza. Ouais, azafady. Ao tantarao fa tsy omeko intsony aho. Eny e, tsy omeko tsiny aloha ianao Ramome. Na za koa ary ange mimehy taty aoriana e. Dia lasa ary ity za. Nentiko moa ny antsy tao an-trano, le antsy kelikely misy zarany maintimainty ireny e. Dia lasa. Tamin'ny firy io? Tamin'ny 6 maraina teny e. Andeha ho eny Anosibe teny aho zany no handeha. Fa mba henoko tamin'olona hoe rehefa hanao zavatra mafimafy dia mila ody risika. Dia nandeha nividy tamin'ilay vola kely sisa taty aho. Mbola nitalaho tamin'ilay mpivarotra koa vao nahazo. 200 ve hono azo toaka? Dia nisotro. Za mihitsy mbola nisotro toaka izany hatramin'izay niainako. Hitako eto ny paozinao mafy. Tena ohatran'ny hoe tena sahasaha be tokoa aloha avy eo e. Ohatran'ny hoe toa tsara mihitsy ny saiko. Satria mantsy ny tena masaka ato an-tsaiko dia hoe ny olona antitrantitra no endahako sao dia tsy ho resy. Tadidiko tsara mihitsy izay. Oh, haiko izany izy e. Sady za amin'io a, henoko tena miramirana be, mitsikitsiky be zany. Andrekaky ô. Eny e, dia henoy amin'izay aloha ity anie. Mijery toerana vitsy mpandalo aho aloha, fa saingy tsy mety satria tsy misy olona ho endahana. Farany nahatazana vehivavy efa somary bebe taona izay. Vehivavy? Ee, vehivavy. Ireny ozy aho mba mora ampitahorina. Narahako akaiky aloha, dia natoniko moramora. Dia navoakako moramora ilay antsy. Dia teo aho vao tonga saina fa tsy tadidiko ilay tokony hotenenina. Inona tsara? Eny oa. Andrekaky ô, adino ve? Adino e, dia henoy tsara anie ny tohiny e. Narahinao finaritra teo ny fandaharanao niaraka tamin'i. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Kolo FM nanolotra ho anao Hamono tena ve? Tantara nosoratan'i Rado Luc Pasco. Novelomin'i Faly Rakoto. Niaraka tamin'i Niravo Sofaniry. Nandray feo, Santa Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.